Face à la mano. Face à la Mac. Face à la matique. Soit Madagascar. Mbola ravoravo hatrany izahay eto amin'ny onjam-peo Soa i Madagasikara manolotra anao ity fandaharana ny fahasalamana ity. Araka ny hitantsika farany teo momba ny dengue dia manomboka mianaka ihany koa ireo aretina entiny moka. Androany isika dia iresaka manokana momba ireo moka matetika mitondra aretina eto Madagasikara sy ny fisoroana an'izany. Inona ary ireo karazana moka fahita matetika mitondra aretina eto Madagasikara? Misy karazany efatra ireo moka voatonona matetika rehefa miresaka amin'ny ady amin'ny aretim-pifindra isika. Ny voalohany amin'io dia ny anofela. Ny anofela moka vavy no mitondra ny tazomoka. Rehefa tonga ny alina no manaikitra ito moka vavy ito ka mamindra ilay tsy mokaretiny tazomoka izay antsoina hoe Plasmodium falciparum. Amin'ny fomba hoana ary zany, ny moka vavy anofela rehefa mitsetsitra ny ranon'ny olona anankiray mitondra n'ilay tsy mokaretina Plasmodium falciparum dia miditra ao anatin'ity moka vavy ity ao amin'ny taovany ny sela fananahany ito bibikely ito izay antsoina ihany koa amin'ny teny frantsay hoe gametosita. Ao anatiny ito moka ito no mitombo ny plasmodium amin'ny alalan'ireo firaisan'ny sela fananahana ho izay antsoina ihany koa hoe fécondation. Arak'izany dia mitombo ao anatin'ny moka ito plasmodium ary rehefa manaikitra olona iray izy dia mamindra n'io tsy mikaretina io. Tsara ny manamarika fa ny hafanana sy ny toetr'andro dia misy fiatraikany amin'ny fitombon'ito plasmodium ito ao anatin'ny moka. Rehefa eo anelanelan'ny 50 sy 50 degré Celsius ny hafanana no tena haingana be ny fitombon'ity bibikely. Raha mangatsika loatra kosa any ao ambany ny 50°C na mafana loatra mihoatra ny 50°C dia somary miadana izany fitomboana izany. Misy karazany maro ny anofela ary telo amin'ireo no tena fantatra eto amintsika: ny anofela gambier, anofela funestus ary ny anofela aribiensise. Ito faranito no manaikitra biby ihany koa. Ireo telo ireo dia manaikitra olona avokoa. Ireto moka ireto dia tsy maneno rehefa manidina, tsy eno izy ary amin'ny alina izy no mandeha mihaza mitady olona ho tsetsafina ary tsy dia mila mandeha lavitra ny toerana fanatodizana izy. Misy ihany anefa ireo mpikaroka milaza fa indraindray ny moka vavy anofela dia manidina eo amin'ny 5 km eo mitady olona ho tsetsafina. Ary rehefa voky rano moka vavy anofela dia maka aina eo eo amin'ny 40 eo izy mba handevonany an'ilay rana voky azy.
amin'izay fotoan'izay dia mijanona ao an-trano ito moka ito, ary maka toerana somary maizimaizina sy misy amandona izy. Ahoana ny fomba fitombony ity moka nofel? Ny anofel moka vavy dia miaina eo eo amin'ny ray volana eo. Azo zaraina roa zany fotoana iveloman' izany. Ny voalohany dia fotoana ao anaty rano, izany hoe ny atody izay napetraka teo ambony rano dia miha mitombo be ka indraindray mahatratra 2 milimetatra eo eo, avy eo fohy ity atody ity ka lasa olitra. Marihana fa mila rano somary madio ny anofel vao manatody, ary maharitraritra eo amin'ny 5 folo andro eo eo ny fitombony ao anaty rano. Ny fotoana faharoa dia ilay olotra lasa moka manidina, izay miaina eo amin'iray volana eo. Marihana fa mamela mitazomoka eto amintsika, ary ny tarehimarika dia 100 eo eo no matiny izany tazomoka izany tamin'ny volana martsa sy ny volana aprily ny titaonyity 2020. Ny zaza dia lasivatra ity aretina ity ihany koa. Araka ny voalaza tetsy ambony anefa dia azo atao ny misoroka n'io aretina io amin'ny alalan'ny ady amin'ny moka. Toy izany, voalohany mampiasa lay rehefa matory. Ny anofel dia mitsititra ra amin'ny alina, ary amin'izay fotoan'izay izy ny mamindra ilay tsy mikaretina plasmodium falciparum. Ny faharoa dia mila manadio ny tanàna manodidina isika. Alana ny rano miandrona satria toerana fanatodizany moka izany. Amboarana ihany koa ireo lobolobo manodidina, izany hoe mila diovina ny tanàna. Raha fintinina ny voalazantsika teo dia ny moka sokajy anofel no mitondra ny tsy mikaretina plasmodium na falciparum izay mahavony tazomoka. Ny moka vavy no mitsetitra ny ra amin'ny alina ka mampitombo an'ilay bibikely ao anatiny. Ito moka vavy itony dia miaina eo eo amin'ny ray volana eo. Ny fitombony izy ity dia mila rano madio mba handatsahany ny atodiny. Mba ho fisorohana dia mila diovina ny manodidina, alana ny rano miandrona, diovina ny lobolobo. Mila mampiasa lay ihany koa amin'ny alina rehefa matory mba hiadiana mikaikitry ity moka ity. Amin'ny herinandro dia hotohizantsika amin'ireo sokajina moka hafa izay mitondra aretina ihany koa mandriky baka ny mpiaramonina eto amintsika amin'ny fandaharana manaraka. Koa mirary tanàna madio antsika aby. Fahasalamanao. Fahasalamako. Fahasalamantsika. Soa i Madagasikara.